Faly tafahaona aminao ny tenako amin'izao takariva izao, tompokolahy sy tompokovavy, manatitra ny arahaba ary manasa anao hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isan'ny vaovao isongadina indrindra moa ny tontolon'ny fifidianana. Hiatrika ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay tanterahana amin'ny 22 ny volana desambra ho avy izao ary ny kandida ny antoko Avana sy ny ankolafy Ravalomanana, Jean-Louis Robinson, sy ny kandida ny Hery Vaovao an'i Madagasikara, Hery Rajaonarimampianina. Ho ahemotra amin'ny alatsinainy ho avy izao kosa ny fandaniana ny tetibolam-panjakana 2014 eo anivon'ny kongresin'ny tetezamita. Ho ampahafantarina ihany koa ato anatin'ity vaovao ity moa ny mikasika indrindra ny fanaka vita avy amin'ny fibra na ny meuble en résine, izay isan'ny fomba iray moa hiarovana ny tontolo iainana. Avy hatrany ary isika dia hiroso anatin'ny vaovao ara-politika isantarantsika ny fampahalalam-baovao. Ary araka ny efa fanambarana nentiny dia androany 8 desambra no anomezan'ny CENI-T ny voka-pifidianana vonjimaika tao anatin'ny fihodinana voalohany. Raha ny fantatra ary dia Andriamatoa Robinson Jean Louis, izay kandida avy amin'ny antoko Avana sy ny ankolafy Ravalomanana, ary Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, izay kandida avy amin'ny antoko Hery Vaovao ho an'i Madagasikara kosa no hiatrika ny fihodinana faharoa. Andriamatoa Robinson Jean Louis, kandidan'ny antoko Avana sy ny ankolafy Ravalomanana, nahazo mpifidy miisa 534 550 ary nahazo ny salan'isa 21.93%, sy Andriamatoa Rajaonarimampianina Hery, nahazo mpifidy miisa 1226 200, nahazo ny salan'isa 15.93% tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana voalohany izay notontosaina ny 25 oktobra lasa teo. Ireo ny kandida hifanandrina amin'ny dingana faharoa izay kasain'ny tontosaina amin'ny 20 desambra ho avy izao. Io no fantatra nandritra ny fanambarana ny valim-pifidianana vonjimaika nataon'ny vaomiera manokana misahana ny fifidianana na ny CENI-T io tolakandro tetsy amin'ny foibe any etsy Alarobia. Ny mpilatsaka hofidiana Ravaloson Clément Zafisolo, 283 000, 1.15%. Ny vato azon'ny kandida Rajaonarimampianina Rakotoarimanana Hery Martial, 206 200 20700, 15.93%. Ny vato azon'ny kandida Rabearison Roland Dieudonné dit Vahombey, 257 200, 0.71%. Ny vato azon'ny kandida Ratsiraka Iarovana Roland, 732 707 400, 9%. Ny vato azon'ny kandida Hajo Herivelona Andrianainarivelo, 253 670 10.51%. Ny vato azon'ny kandida Rakoto Andrianirina Fetison, 490 900, 1.10%. Ny vato azon'ny kandida Rabemanantsoa Brigitte Iantanirina, 652 602 600, 1.38%. Ny vato azon'ny kandida Radavidson Andriamparany Benjamin, 890 100, 2.23%. Ny vato azon'ny kandida Vital Albert Camille, 253 201 300, 6.85%. Ny vato azon'ny kandida Rakoto Jean Pierre, 965 900, 0.22%. Ny vato azon'ny kandida Dofo Michaël Bréchard, 538. 5100, 8.34%. Ny vato azon'ny kandida Randriamampionona Joseph Martin, 184.584, 2.32%. Ny vato azon'ny kandida Rajaonary Patrick Ratsimba, 334.034, 8.86%. Ny vato azon'ny kandida Rabearisoa Tsara épouse Georget, 299.200, 4.50%. Ny vato azon'ny kandida Tinasoa Freddy, 971.900, 8.22%. Ny vato azon'ny kandida Razafiarison Laza, 952.900, 8.88%. Ny vato azon'ny kandida Monja Roindefo Zafitsimivalo, 663.806, 1.51%. Ny vato azon'ny kandida Tehindrazanarivelo Jacob Alain, 974.502, 8.57%. Ny vato azon'ny kandida Razemison Rakotomaharo, 827.008 300, 8.86%. Ny vato azon'ny kandida Lahiniriko Jean, 648.009 300, 8.88%. Ny vato azon'ny kandida Voninahitsy Jean Eugène, 647.609, 2.13%. Ny vato azon'ny kandida Rajaonarivelo Pierrot Jocelyn, 199.200, 2.69%. Ny vato azon'ny kandida Randriamanantsoa Tabera, 253.400, 8.89%. Ny vato azon'i Ratrema William, kandida miala tsiny, 715.609, 2.14%. Ny vato azon'ny kandida Jean-Louis Robinson Richard, 334.505.900, 21.10%. Ny vato azon'ny kandida Razafindravahy Edgar Marie Noé, 781.900, 4.35%. Ny vato azon'i Raharimanana Venance Patrick, 684.900, 8.43%. Ny vato azon'ny kandida Ratrimoarivony Guy, 913.900, 8.24%. Ny vato azon'ny kandida Razafimanazato Julien, 875.200, 1.61%. Ny vato azon'ny kandida Faharo Ratsimbalison, 236.402, 8.54%. Ny vato azon'ny kandida Rabetsaroana Willy Sylvain. 729, 1,28%. Ny vato azon'ny kandidà Noelson William, 496 400, 0,31%. Ny vato azon'ny kandidà Lezava Fleury Rabarison, 347 100, 0,25%. Nisy ihany ny tsy tomombana madinidinika saingy tsy nahasakana ny ankamaroan'ny Malagasy hanao ny safidiny izany, hoy Ramatoa Béatrice Zatalà, filohan'ny CENI-T, nandritry ny fotoana. Biraom-pifidianana miisa 60 tokoa no tsy naharesana taratasy fandraiketana na PV mirakitra ny valim-pifidianana. Asa mpiandry CENI-T kosa ny fametrahana ny anaran'ireo izay mbola tsy voasoratra ao anaty lisi-pifidianana sy ny fizarana kara-pifidianana. Nanatrika ty lanonana famoahana valim-pifidianana vonjimaika ity ny fianakaviambe iraisam-pirenena sy ireo mpanara-maso vahiny maro samihafa.